Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy no manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy araizon'ny zanabolana ho an'ny androany dia malefaka hatrany ny tsioky ny varatraza hitoetra malefaka izay ao anatin'ny 3 andro ho avy. Vinavinaina araka izany fa saika maina amin'ny ankapobeny ny andro manerana ny nosy fa ny zavona maraina kosa ny bahan-toerana ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy. Raha ny maripana kosa dia tsy dia hisy fiovana firy ny maripana ambony araka izany. Ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia andrahona ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy, faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy kosa izany ho an'ny faritra Ambatosoa. Hitoetra ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy raha toa ka hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia andrahona na andrahona vitsy ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Toy izany koa ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny faritra atsinanana raha toa ka hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny rahampitso manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degre ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 kosa ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degre ny maripana ho an'ny ilany andrefana, manodidina ny 35 ka hatramin'ny 36 kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Raha ny toetr'andro an'ny alatsinainy dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona na andrahona vitsy ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny faritra atsinanana. Hisy kosa ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy raha hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny alatsinainy manodidina ny 24 ka hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 degre hatrany ny ilany atsinanana raha toa ka 27 ka hatramin'ny 30 degre kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 36 degre hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry Betsiboka. Ny talata kosa indray dia hitoetra hatrany ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy raha toa ka andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratry ny nosy. Mety hisy kosa ny orana malefaka ny alina ho an'ny Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 kosa ny ilany atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 31 degre ny ilany andrefana, manodidina ny 36 degre hatrany ny maripana vao vinavina ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay ny mety ho toetry ny andro manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.